Lady, ferme la porte, s'il te plaît. S'il te plaît, pardon. Pardon, s'il te plaît, s'il vous plaît. Atao daholo zany. Ah, manafy. Bonsoir tout le monde, bonsoir avy aty Madagascar, bonsoir tsika malagasy rehetrarehetra, miarahaba tsika rehetrarehetra ny mpanakanto Black Nadia. Avy aty atokantrano koa zao no miresaka aminareo a. Voalohany indrindra dia kopatanana kely foana ho amin'ny mpankafy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny fahalalany maro ny tenako moa zany dia Black Nadia, ilay mpanakanto malagasy, ya, mpanakanto malagasy ahako. Manaraka an'izay dia sorako ny mpankafy zay nanaovako spectacle tamin'ny herinandro teo a, ny any Ambohibary a, sy ny mpankafy teo Amahitsy. Mankasitraka feno re tompoko ho anareo izay tonga maro, le stylo tsy hitako. Ho anareo izay tonga maro tamin'ny spectacle ko, dia spectacle antsika manaraka any Anjiajia dia Bekapaika ny anankiray moa sa aiza moa amin'io herinandro io. Ny mozika dia mandeha hatrany fa ny pub koa dia mandeha hatrany satria be dia be ny zavatra ilainareo mpankafy. Tsy ampiandry ela anareo aho satria manao varoboba indray. Teneniko foana. Pardon. Raha latsaka eo ty. Stylo maro. Ah, marihana aloha fa tsisy filtre ny vidéo Black Nadia eto. Inona ny ahafantaranao voalohany tsy roara papa. Inona ny ahafantaranao voalohany hoe tsisy filtre ny vidéoako? Ngeda be ny oroko, botabota be ny oroko. Fa rehefa za zay manao filtre dia manao an'izao ny oroko. Dikan'izay a, tsy manao filtre indray aho androany satria be dia be ny cliente ny Fahona Boutique miteny hoe maninona ara raha tsy manao filtre e? Maninona ara raha tsy manao filtre e? Io ara za tsisy filtre e. Zao ny akantoko fa nahazoazo takolaka kely fotsiny a. Moa ty somary ngedangeda. Rehefa za zany zay ny tsy manao filtre a, dia mora fantatra be hoe be tapokorona be i Black Nadia. Brady, tadiavo stylo maman. Ka noho izany a, tsy ampandrasiko ela ianareo satria mandeha indray ny varoboba, midira maro dia maro ianareo. Ndraso aloha mandra-pahita. Merci. Ah, tiako zalahy ty zanako ty e. Alohan'ny hidiranareo maro dia maro dia sady manosotra crème ihany ahako satria za moa zany mampiasa an'ity crème zay ataoko pub ty foana isan'andro a. Efa avy nanao douche efa miaraka amin'ny pyjama eto ambony fandriana no anao pub sady hivarotra indray satria nahazo appel hoe manao pub kely indray ianao Black Nadia. Dia mametaka an'ity loha miandry anareo maromaro aho satria dia tena misy varoboba indray a, misy promotion goavambe. Izy io moa zany système de vente. Tsy hoe système de vente moa zany fa dia hoe fitiavana anareo moa zany. Fitiavana anareo a, hafa mihitsy a ny ato amin'ny Fahona Boutique, manana tolotra hafa foana, vaovao foana omena anareo mpanjifa. Dia raha misy hono ny somary tsy tomombana indraindray hatreto aloha amin'ny maha olombelona somary solafaka indraindray. Coucou, miarahaba daholo e. Afaka mametraka question anao rehefa avy eo fa anao an'ity crème mamanjana ty aloha. Ataoko angamba fa hitanao hoe tsy manao filtre iny a. Hitanao ny tarehiko teo hoe tsisy pentina mihitsy. Mbola tanora be mihitsy Black Nadia, tsisy pli. Tsisy pentina. Tsy misy. Lasa aloha fa hosorako ty fa za manko rehefa manao an'ity a, manosotra amin'ny tanana ohatran'izao foana. Dia mba mitovitovy ny lokon'ny vatana, dia ato amin'ny elakelan'ny Elika tokoa asiako foana, dia ny elakelan'ny Bertine ato ambany ato. Efa 400 ianareo a, ndraso hiditra malaky aho sao dia misy matory nareo fa tolotra goavambe a ato amin'ny Fawana Boutique. Efa maro dia maro koa ny efa maro dia maro ihany koa ianareo izay misaotra moa zany fa ny ao amin'ny Fawana Boutique ratsy be ny hoako fa tsisy soin. Ny ao amin'ny Fawana Boutique moa zany a, tokana ihany, numéro tokana ihany ny azahoana anazy a, dia page Fawana Boutique ihany. Raha misy milaza fa mpivarotra dia mandainga fa za Black Nadia tsy mivarotra fa manao pub fotsiny. Azonareo zay? Dia ity zany ilay crème mahatsara tarehin'ny Black Nadia foana foana mihitsy. Ary tsy kivy za no mizara an'ity zavatra ity eto aminareo eto. Raiso ary ny telefaoninanao an, dia midira commande ianao malaky amin'izay mahatratra voaloha satria mora be le tolotra eto, aza tara ianao. Malaky. Ho anao izay miditra commande amin'izao zany an, efa miova ny fomba fiasan-dry zareo an, tonga dia efa ah dans la place daholo zareo amin'izao an, misy efa ekipa be da be an, tonga dia mandray anao dia tsy tara ny commande nao. Bon, feno 500 ianareo dia ampidiriko le izy. Elakelaky Bertine, efa indriamy Bertine ao amin'ny ia, satria manjary kamo Bertrand revo ratsiratsy ny tarehan'i Bertine. De tonga de tononiko eto ny numéro satria drrrr mandeha be amizay io lelako rehefa avy eo io vavako io a. Bonsoir ho an'izay tsy mahita, efa 500 tsika. De zao, afaka manao JP ato amiko ihany koa ianareo a, manao JP ato amiko zay, anao JP ato amiko a, ny hiditra contact amin'ny Fahoana Boutique, tonga de midira fa be de be no mandray anao am'izao fotoana izao. Be de be produit anaky anina ny androany amy tare a, amy kibo a, de blanchissement le nify, manafotsy nify a, de crème amy vatana manisa 10 a. De let's go ho anao zay teo manjamanja mitovy amy Black Nadia, mba raha ihany ny toromarika fa ty ny tompon'ny système chéri a. 1 a, 2 a, 3 a, 4, 5, lasitsika ny pakany crème, 50 000 ariary ny pack. Fa ny fiovany androany a, de afaka mandeha tsirairay reto zavatra reto toy ny mahazatra. 50 000 ariary ty ary 50 000 ariary ihany izy, fa androany kosa nefa 15 000 ariary ny sérum a, 10 000 ariary ny savon a, 30 000 ariary a ny crème. Tsisy fotoana JP crème tare anankiray. Aleo angamba olona hafa ny mpandray an'le JP amizay arako ty en direct ty azafady, zay ny tena hitako hafa ny mpandray an'le JP. JP bon crème pack anankiray, ok, apetrao a ny anaranao a, de ny contact anao a, de ny andefasana azy tompoko. 50 000 ariary ny pack a. Manao vidéo sans filtre ho aza teo a, ary hitanao zao rehefa za zay manao vidéo sans filtre, ngeda be ny oroko, fa rehefa za manao filtre, kely ny oroko. Dikan'izay ho anao zay nahita an'iny a, tsy manina moa, tsy lava ny oroko, de tsisy pentana mihitsy a. Iny zany preuve mivaingana nambarako anao hoe tsara ity crème ampiasaiko amin'ny tare ty. Ity crème ty tompoko a, mety amin'ny rehetrarehetra, na amin'ny tanana, na amin'ny helika, na amin'ny molotra anao maintimainty lasa mazavazava, na ny tananao maintimainty mazavazava, na io kitro amin'ny tongotra anao hosorana an'ity a, dia manazava. Dikan'izay zany be de be ny asan'ity zavatra ty aminao. De ty zavatra ty a, manala tasy, manala panda, manala ny rehetrarehetra, manala rida, surtout ny cerne. Rehefa sendra reraka iny ianao mampiasa anazy a, tonga amin'ny maraina tonga de efa miala, 2 jours maximum a, 2 jours maximum de efa misy ny résultat. Raha lazainao fa mandainga, de tongava ty an-tranonay aty tosy, de teneny hoe mandainga ianao Black Nadia. Afaka manao JP ato anao a, sinon ianao midira amin'ny contact ny Faona Boutique na antsoiny larana finday 034 46 a 345 94. Zay mahakasika ny tare. Mahakasika ny crème kibo, ny crème kibo atao Faona Boutique tompoko a, dia miavaka de miavaka, solution rapide, une semaine de efa hitavanao résultat. Ary mampiavaka anazy de izao: tsy misotro ka ivalana, mialatsiny, coucou chéria, tsy misoto ianao ka ivalana de prprpr. Coucou de la Réunion, bonsoir, coucou, coucou, coucou. Ianao zany raha mampiasa an'ity a, misy savony izy ty, manosotra fotsiny ianao a, de efa misy résultat mikibonao. Ny avantage amizay nefany a, mividy anankiray ianao a, mahazo gaine gratuit anankiray. Mividy anankiray ianao, maty moa le telefona fanehoako gaine iny. Mividy anankiray ianao a, dia mahazo gaine gratuit anankiray. 50 000 ariary ny crème manena kibo chéri a, mora tolona. 50 000 ariary ny crème manena kibo en Faona Boutique. Midira MP anao Faona Boutique na antsoy numéro 034 46 304. JP le savon, aiza micommande an'io tompoko? Ataovy ato ny contact andria, alefaso ato amiko a, de ny larany findainao a, de ny adresse neny larana findainao fotsiny, de efa mampy, de antsony zareo anao. Sinon zany ianao midira amin'ny Faona Boutique na antsoiny le larana 34 46 345 94. Ohatran'izao le gaine offerte gratuitement raha mividy an'le crème amin'ny kibo ianao. Raha mividy an'ity crème amin'ny kibo ty tompoko ianao a, de mahazo an'ity gaine gratuit ty maimaimpoana. Midira malakilaky ianareo, midira malakilaky ianareo a. Afaka manao JP ato amin'ny Black Nadia ianareo. Raha misy ny fanontaniana, raha tsy naharaka ianao, de manontania, fa hatramin'ny 10 a de hiresaka aminao eto foana. Tsara ny manao manjamanja chéri a, surtout za Black Nadia tsy manaiky ho resy azafady tompoko, tsy maintsy manao manja ako azafady. Mitady vola de manao manja. Tsara ny vehivavy manja. Tsika vehivavy tompoko a, de ohatran'ireny voninkazo tondrahana ireny. Dikan'izay, mila mikarakara vatana, mila manao manjamanja tsika. De midira ianao, midira MP ianao a, midira MP ianao Faona Boutique, na antsoy larana 034 46 345 94. Raha misy ny fanontanianao, de apetrao ny fanontanianao. Raha anao JP ato amin'ny Black Nadia anao, prix an'le crème 30 000 ariary, chéri a. Afaka mandefa partout zareo na hatrany andafy ary. Prix an'ny crème 30 000 ariary fotsiny, de izy mitambatra 50 000 ariary. Raha hividy anankiray fotsiny ianao, sérum 15 000 ariary, savon 10 a, ty 30 000 ariary. Fa raha za miconseille anao, tonga de izy mitambatra alaina. Mahafinaritra hono mihinana tarehiko mena, madama manala mena ty hoa tena magie ty zavatra ty. Efa maro ny clientenay afa-po, fa ry zareo amin'ny Faona Boutique zany a, tsy miposte sarin'olona le hoe atao témoin, satria manaja ny zoan'ny mpanjify izahay. Tsy ny sarin'olona ma prix an'le crème tarehy fa tsy maharaka. Raha gamme izy neny a, 50 000 ariary. Raha ity fotsiny alaindry, 30 000 ariary. Raha sérum fotsiny, de 15 000 ariary, savon 10 000 ariary. Prix an'le crème mandeha rery a, 30 000 ariary. Fa za miconseille anao hoe hafa ihany izy mitambatra reto, toko telo masaka mamasaka nahandro. Fa raha toa kosa nefa ianao efa cliente zareo taloha ka misy lany a, de mividiny ray am'reto fotsiny. Le amin'ny tarehy ve afaka azavainao fa tsy naharaka? Azavaiko neny rehefa avy eo a, fa aleo aloha hanao an'le vente-ndry zareo, satria afaka manao JP ianao. Fa ny tiako tenenandry fotsiny hoe za no vavolombelona, za Black Nadia, za zao a 38 ans, fa raha mahita ny tarehiko ndry, chéri a, tarehana 15 ans na 18 ans za hitanao. Marina ndraiky zany, satria amin'ny mainty raha tsy be igny mba lasa fotsifotsy ao amin'ny Bertine ao a. Cam Bertrand andeha ao raha mainty be io, de ty zavatra ty solution manazavazava an'le lalana any amin'ny fiainana mandrakizay. Le crème tena miracle, bien sûr. Merci, chérie a. Io zao misy témoin a, mba miteny hoe miracle. 2 jours maximum oa, 2 jours maximum efa misy résultat ty. Za avy manao concert oa, reraka be, misy cerne, fa vao manao an'iny a, ny alina ny fo maraina tonga de mazava mavomavo aby tarenaka ato. Voilà, Pascaline, merci beaucoup, chérie. Merci amle mba manao témoin neny anareo. Asivo crème vatana koa azy io enao neny taraiky ty crème vatana. Ny crème vatana 35 000 ariary ny ray a, fa tsy maintsy miaraka amin'ny savony 10 000 ariary. Ireto tsy maintsy mivady reto a, zay vao mivoaka tsara amin'ny peau-anao. Fa mividy raika, mividy crème sy savon ray anao a, de mahazo crème boîte ray gratuit. JP le gamme, apetrao ny contact anareo zay manao JP neny azafady a. Si 2 jours fa nahita résultat, tasy mony jiaby niala. Merci, Pascaline. Io zao Pascaline miteny hoe 2 jours de efa nahita résultat izy a, niala ny tasy sy ny mony rehetrarehetra zany. Zao prix en crème 50 000 ariary neny ny gamme, fa raha hividy ray amity anao, de 30 000 ariary a, sérum 15 000 ariary, savon 10 000 ariary. Ho anao zay manao JP ato, apetrao ny contact anao neny a zay. Sinon midira andriany amin'ny Kamony Bertrand, itsofoka any amin'ny Bertine, lalana amin'ny fiainana mandrakizay. Si bien sûr, de nanontany crème amin'ny vatana nareo, efa misy ny crème amin'ny vatana 35 000 ariary ny crème a, 10 000 ariary ny savon a, tsy maintsy miaraka reto. Fa raha mividy an'ireto ianao a, de mahazo crème amin'ny vatana gratuit, offerte ihany koa. Raha mividy a ka crème manena kibo indray ianao, tompoko a, ty a 50 000 ariary miaraka amin'ny savony, fa mahazo gaine offerte gratuitement. JP le crème tare, ataovy eo any contact raha anao JP nareo. Apetrao ny contact, chéri a, apetrao ny contact. Sinon midiro amin'ny Faona Boutique ianareo a, na antsoiny 34 46 345 94, mandeha io numéro. JP le gamme amin'ny vatana de kibo, contact ony io ony 34 07 103 02. De ho anareo zany raha maka produit anaky telo ohatra zany ianao, maka produit telo a, de gratuitement ny livraison anao. Par exemple, maka kibo ndry a, de maka tare ndry a, de maka mivatany ndry, gratuit ny livraison. Maka produit anaky telo a, gratuit ny livraison, nefa efa misy an'le offerte be. Soasoa ge mama blinde ino age, tsy asoasoa ay zao lo. Brady, donne-moi de l'eau, s'il te plaît. Ino tsy ahasoasoa e? JP crème tare, apetrao neny ny contact. Ho anao zay manao JP a, apetrao ny contact, de ny lieu de anaovana ny livraison anao. Raha maka produit anaky telo ndry, chéri a, de mahazo, c'est gratuitement, gratuit ny livraison ao. Coucou mama, prix an'le crème manafotsy 50 000 ariary, chéri, mipaka. Za mipropose ty tonga de pakalaina. Bon, sinon rehefa clientena, efa clienteny zareo ianao a, de afaka maka fotsiny rairay avy, fa 30 000 ariary a, 10 000 ariary a, 15 000 ariary, mirary de mirary. Ny prix ny entanao amin'ny Faona Boutique zany tsy mihoatra ny 50 zany, tompoko, satria iezahana zany hoe ny be sy maro afaka manjifa avokoa. De imagineo nareo hoe ina mamanjana za artiste ty ara mety mahavoavidy lafo ahako a, fa zavatra mora de efa mahamanjana, tsy voatery mividy lafo vo manja. Bonsoir, tena tsara be le crème amy tare io, Black Nadia, misaotra betsaka. Ashmira, merci chéria. Ny fahafahamponareo no tena zava-dehibe. Ny Faona Boutique, be da be ho any témoin efa miteny eto foana, be da be ny témoin efa manao témoin, fa tsy asehonay ny tareny. JP, crème tarey, vatana, kibo, gratuit. Tonga de asivo revo anaky telo ny commande le olona, tonga de gratuit livraison a. Coucou Black, za nanao JP tamy direct anao farany iny, nisy promotion tam tonga de alefasy eto chéri, azafady, avereny neny. Oa walahy tsy araky izy ty tô e. Ia, misy JP anankiray ihany koa io a, JP anankiray a, Jakira Nivarso, Jakira Nivarso, ialana tsiny chéri a. Reva za nge ki manao en direct ohatry zao, tena tsy araka mihitsy ny ina moa izy ty ny commande, de zay foana le averiny. Mbola misy ve le crème mampena nono, azafady? Mbola misy iny ah. Oh chéri a, misy le amin'ny nono, misy le amin'ny nono, fa ah, za Black Nadia ohatrany tsy de te conseil antsika ntsony hoe kitio ny nono, satria za olona tsara fanahy marina, fa tsara ny vola, fa aza de mikitika nono ntsony tsika vehivavy, tompoko, fa manjeky ny cancer amizao. Fa le amy vody ndraiky chéri, oh zafady, rehefa midongodongona koa ny dodosy de mazotozoto koa Bertrand makary. De ohatran'izay mbola misy produit maro ato a, apodiny Black ndraiky ny crème tare, tompoko, mamanja Black oh, 50 000 ariary any gamme, 50 000 ariary ny gamme. De ny crème kibo a, 50 000 ariary koa, savon plus crème, mahazo gaine offerte gratuitement ndray ianao anankiray. De ny crème vatana miaraka amin'ny savon, crème 35 000 ariary, savon 10 000 ariary. Fa raha ianao zany mividy anankiray a, de mahazo crème gratuit anankiray. Aiza tsony akina aloha nahita an'izany a? De raha ianao zany mividy savony a, de 10 000 ariary, raha sérum 15 000 ariary, raha ity fotsiny a, 30 000 ariary. Idirako indray amy manaraka, mapetraha question ihany nareo zay vao miditra, fa vonona manazava foana. Fa le amy vody kosa chéri a, ndry ty tena mampome andra ahoana ary ty no lazaindreva mampome, fa iny partie antsimo manomboka ambany iny zany hoa ao le fahafinaretan'ny fiainana mandrakizay. Karakarao de mba tsy kivikivy dada mandeha ary azondry. Za moa zany tsy mahay tsara velatsika, de teneniko eto zay afaka tokony teneniko eto ao momba an'izay zay ge mba mahamanjanao foana ho. Za raha hitandry mivantana ndry tena gaga ohatriny prix jiaby miaraka Black Nadia le jiaby iny chéri. Le crème sa le tare misy ato, za vao nampiasa an'ilay savon pendant 2 jours fotsiny de efa misy vokatra. Merci Brian. Za vao nampiasa an'ilay savon pendant 2 jours fotsiny de efa nisy vokatra, tena tsara aloha le izy. Merci neny a. Io koa misy témoignage anankiray a, mitémoigne izy fa 2 jours maximum de efa nahazo résultat. Za Black Nadia hoa tsy hanome anoro voana anareo zany. Raha nisy ny artiste tena hoe ratsy tare, za le analan'ny olona foana hoe manga ratsy tare le be mainty ty ya, be mainty aho, fa misy foana ny solution, misy ny système de nampiasaiko. Fa za kosa aloha mahasamy tsangana eo akaiky ndry, na tena hoe lava orony ndry a, na lava volo ndry, na miperika ary a, satria manana an'ireto système sy solution ampiasaiko reto a. Possible livraison maray, midira ndry, manaova JP de tafiditry ndry. Fa zao foana ry reto a, zao foana a. Violence, bonsoir. Fa zao a, olombelontsika solafaka indraindray, mety hoe misy fotoana kimba misolifatra le mpanao livraison, maro ny livraison, indraindray tsy tratra, fa mba mitoni chéri a, mitoni fa tonga any an-tranondry foana kosa kineny a. Tena ifonana, ialana tsiny a, manao raza laha tsy mora, fa condition fotsiny tonga any amindry ki io a, tena tonga any amindry zay. Fa tonga de manaova JP ndry a, raha manao JP ato ndry raha ohatra ka tsy. Coucou Iliana, coucou zanako. Tena 100%, 100% le crème blindé, tena tsara. Tsara hoa io, tsara jerendrio aza hoe fa atory de efa nanao de tsara. Milaly ty hehy raho, bonsoir chériko e. Mantsy re. JP crème manala kibo plus savon. Raha manao anaky telo ndry a, gratuit livraison a. Raha mividy kibo ndry de mividy tare de mividy vatana, gratuit ny livraison. Asio contact foana le JP chéri a. Asio contact. Efa io JP rehefa andeha rapitso a. Alefasiko iny contact nazeko JP ahoana de alefako iny, alefako avion sa taxi brousse sa alefako sarety sa alefako posy. Tsika zany a mila zavatra matianina. Zay aloha momba an'iny chéri a. Tsy niteny ranomanitra foana koa za teto hoe nareo sipa misy amintsika vehivavy tsy mahavoavidy ranomanitra vrai e. Itsika vehivavy zany a mba mila hoe haute gamme. Azonareo zany mampiasa zavatra haute gamme satria ampianariko lesona vetivety anareo. Ampianariko lesona vetivety anareo a de apetraho ihany ny question. Le menaka kibo no ilaiko. Ok chéri, apetraho foana ho any contact fa ndringe tsy haiko hoe mipetraka aiza ndry any ambodiny sotro ndry sa any Majunga sa any a. Ohatrina zany izy telo miaraka. Oh ry tia, izy telo miaraka. Zany mba fa valionareo zany rehefa ao ana boutique ka mivavaka efa mipetrapetsana eto a de tsy arako le izy fa mba misy mamaly koa nareo any amin'ny lava-tranonareo any rehefa ao ana boutique a. Za fa miasa ho anareo eto. Efa misy mpandray JP a de tokony misy mpamaly question ato fa za tsy maharaka an'le izy de mba soratinareo eo ambany eo le valin'le question. Voilà. Misy zavatra zaho ge kopy raho fiolande. Onda gnahy za mbe mivarotsy. Mandefa message amin'ny faona boutique fa tsy mamaly mihitsy reo ka. Adaladala koa kiry zareo zany. Ah, rasy teneniko reo. Violence 34 crème manala kibo. Lefa haiko ty tso ty mivovogna angala fo be loatsy. Ah, JP crème visage savon plus sérum azafady. Les contacts chérie, hein, les contacts, voilà, 38 78 hein, 433 hein, 69. Mba raisinareo hein, mila maharaka nareo. Misy zavatra ampianariko anareo alohan'ny atoriko. Mba hainareo moa inona ny azakako bogosy? Hein? Inona ny azakako lehilahy haute gamme? Mandao aloha mba hitafatafa sisy fosafosa kely. Misy zavatra ampianariko anareo chérie. Inona ny ampianariko anareo de zao. Mandefa any Koyet, mandefa na hatrany Amerika chérie. Apetraho foana raha anao JP ato ndry. Raha tsy anao JP ato moa zany ndry a, de midira ndry eo amin'ny faona boutique na antsoiny larana finday 034 46 345 94. Zao ary le secret ambarako anareo. Mba hainareo moa lehilahy miaraka amintsika io mila vehivavy tsara. Matetika atsika vehivavy a rehefa manambady a de varimbarina. Tonga miverina miasa avy any le lehilahy a, tsy vita bango volondry a, tsy manitry ndry a, maloto ndry a. E attention. Tena attention chérie. Fa ny concept ampianarin'ny Black Nadia anao de ity. Ianao vehivavy zany rehefa zatra mitafy zavatra marika na zavatra tsara na zavatra hoe mametraka ny valeur anao de apetraky ny lehilahy amin'ny valeur sahaza anao. Raha ity moa zany akindry ity mitafy ankapana 5000 foana ndry isan'andro de soutien 1500 a de manao ny pyjama ana 3000. De mangatandry vola 500 000 francs ndry amin'io bandy io. Fa vola 25 000 ariary nomeny andry. Satria ny zavatra itafindry mba amezandry fahafinaretana anazy a zavatra any amin'ny any ambany be any fa tsy mba hoe haute gamme na hoe mba misimisy lanjany eo imasony. Azondry zay. Manaova ngendry kapany 25 000 ariary a de manaova ngendry akanjona 50 000 ariary e de manaova ngendry slip tsara, sous-vêtement tsara e. Fa mahafoy manome volanao izy satria inona ny antony? Finaritra izy mahita an'iny zavatra tsara eny aminao iny. De misy indray nilaza hoe ka zay tsy manam-bola ry Black Nadia. Mitadiava vola kia. Tsisy olona maniry ny ahantra zany amin'ny fiainana. Jereo ara za ty Black Nadia lazainareo fa mpanan-karena hono amin'ny trano vato ngeda be. Tsisy olombelona manana ny ampy. Mbola io za misary gaigy mivarotra fa crème manao ino ty izy ty? Manao piban'olo eto ty satria mba hinanako kely. Azonareo? Tsisy manana ny ampy. Ka mba mameko solution any nareo de mba ampiasao le système zaraiko eto. Mizara chérie manao zavatra gamogamo. Ka natonga an'izay gamogamo zay zany a itenan'le ranomanitra amizay ary a. Tamin'ny voalohany teo manko a mbola tsy tonga ny arrivage n'le ranomanitra ohatr'izao. Ka androany a tonga lay izy. Tonga lay izy. Mba hainao moa zany ranomanitra lafo vidinay 7 millions e, 1 million d'ariary e, misy zanany reny. Vrai, tena vrai marque. De io vrai marque io, tompoko a, 28 sur 28 na 24 sur 24 tsy miala ny fofony ty zavatry ty. Grave pub zao naiky ho zafady li e, sady mampianatsy zany zaho eto, manao mpampianatra. Docteur Love sy docteur amy fiainana no manome an'le système hitondranao amizay place zay. Tsisy zavatra ratsy ny teneniko eto, ataoko hoe mahasoa avao angamba azonareo zay. De io raha manitra lafo rehetrarehetra anaovanay tsy manitra, tsy mety mifafa io zany ny fofony a. Ireto ny zanak'izy reny reto, de misy be da be ny marque, araka an'le fanteneniko teo te misy marque be da be. De izy ty zany a, ity anankiray ty zany zao a, Sauvage ty zao, Sauvage ty na nahangigny ahinay fo efa nampangadona. Ah, teny gasy to za, teny anglais taovy azavao tsara. Mba ome prix mitambatra mama, mba ameonareo ny prix mitambatra le produit anaky telo zany. Efa miteny fa ao ana boutique hoe valionareo io e. De zay zany. De ireto ny zanakanabaviny le reny parfum reny, zanakanabaviny. Ireny parfum vrai anaovanareo tsy voavidy reny zany, miala tsiny, tsy hoe manambany olona andreo Black Nadia, fa miteny zavatra marina, mety te hanana an'ireny nareo fa tsy mahavoavidy an'ireny. De jereo ty. Ity zany zao a, ty zao Sauvage a, de misy be de be, be de be. De ity zany zao a, raha toa ka 1 400 000 ariary ty am'le ngeda be, de 40 000 ariary fotsiny amarotana, 40, 50 000 ariary fotsiny ty. Fa inona indray ny avantage-nao mahazo an'ity ianao a? De mahazo cadeau offerte ity. Mividy ray am'ty 50 000 ariary ianao a, de mahazo anankiray gratuit. Raha hividy an'ity tena izy ho andry a, 1 700 000 ariary na hoe 6 millions de francs. De ty zany 50 000 ariary a, de mahazo cadeau ray indray ianao. Dikan'izay zany a, ty andehilahy de ty ambehivavy. Raha mividy ray zany ianao a, 50 000 ariary, de afaka micommande hoe ataovy lahy sy vavy hoe le izy a, de samy manana anareo mivady. Mandeha mamonjy mariage ndry, mamonjy fisoratana ndry, mamonjy birao ndry, mba manitra le 24 sur 24 ny parfum anananao. Fa nitadiavana solution mba hoe ho an'ilay olona tsy afaka manjifa an'ilay lafo, de tonga ary izy ty. De ho anao zay mividy ray a, mahazo gratuit anankiray. Ty ny an'ny vaviny a, de ty ny an'ny lahiny. Raha somary tiatia tena moa zany ndry, hoe andry irery a, de mividy ray vavy ray ndry, de mahazo vavy ray. Raha manambady moa zany a, de mividy vavy ray ndry, de lahy anankiray, samy manana anareo mivady. 50 000 ariary a, de mahazo gâteau gratuitement anankiray. Manontania koa zay tsy mahay a, fa za moa de mizara foana. Prix an'ilay zanakanabavy, 50 000 ariary a, authentique a, vrai a. Raha mividy ray ianao a, de mahazo cadeau offerte anankiray. Tsy lany ndry vetivety ty. Fa ndry zao raha hividy an'ity Sauvage ty par exemple, 1 700 000, 1 400 000 ariary mividy ty le tena ngeda be. Fa ity kely ty nefa jereo ndry be da be ty, tsy laninao vetivety ty. 50 000 ariary a, mividy ray a, de mahazo cadeau anankiray gratuit. Za ki mahay mivarotra, haiko mihitsy aky ny tena manao zay fahafahamponareo, satria za mihitsy no manome conseil le faona boutique hoe ataovy zay afapoan'le clientenareo. Aloha nositra kely anty ka tsara be ty zany zao ty anaovako ty a, 24 sur 24, authentique ho atony. Alefaso ny commande-nao. Aiza vava samy manana, aiza vava samy manana ny dira tony. Parfum ty, chérie a, authentique ty, le vrai tony, fa zanakanabaviny le tena vrai azondry. Le vidina parfum efa tsy zakany fiainana, efa lafo, de nanafatra an'ity zany zay vrai tony a, 24 sur 24, 50 000 ariary ty a. Firy millilitre moa izy ty re tompoko? Taso 8 millilitre, 8 millilitre ty. Mividy an'ity 50 000 ariary ndry ray a, de mahazo cadeau offerte anankiray. Authentique ty, vrai marque a, 8 millilitre ngeda be ka io. De mividy anankiray ndry, de mahazo cadeau gratuit anankiray. Midira malaky malaky, apetrao ny question anao na ataovy ny JP. Raha ohatra ka tsy anao JP ndry a, dia midira ny faona biotsika o eny aty ejitega anareo riga. Ampela matavy vinta mamaly zahay tompoko. Aha, nareo faona zao miasa mafy anareo, nareo tsy miasa zafady. Aha, apetrao ny question nareo. Averiko indray a, misy ny crème manatsara tare, misy ny crème manena kibo, misy ny crème. amin'ny vatana. Misy ny parfum vrai marque am'le sahaza ny vidiny mety aminao. Ho anao zay mividy crème anankiray, 50 000 ariary tompoko ny pack. Raha hividy tsinjarany ianao a, de 30 000 ariary ny crème, ny savon 10 000 ariary, ny sérum 15 000 ariary. Raha toa ka hividy crème amy kibo indray ary ianao, crème amy kibo miaraka amin'ny savon 50 000 ariary, mahazo gaine gratuite offerte anankiray ianao miaraka aminy nareo, nefa gatena pourri mihitsy. Raha hividy kosa nefa anao crème amy vatana, 35 000 ariary ny crème, 10 000 ariary ny savon. Tsy maintsy mivady reto fa tsy afaka misaraka. De raha ohatra zany ianao mividy am'ty anankiray, de mahazo cadeau crème anankiray offerte miaraka aminy. Aiza ianao ny ahitan'izany? Ato amin'ny Fahona Biotique ihany no misy cadeau gratuitement ohatran'izany foana ny fiainana andavanandro. Parfum authentique 8 millilitres, vrai marque. Parfum authentique vrai marque 8 millilitres, 50 000 ariary ny ray. Mividy ray ianao a, mahazo cadeau anankiray. Raha te hanana ndry hoe parfum zany atao hoe vrai marque zany, le tsy miala mihitsy ny fofony a anatin'ny 24 ora. Raha toa zany ianao ka mividy produit anaky telo karazana, gratuit ny livraison. Lina am'ilay crème mahatsara tare, ahoana ny fampiasan'le crème amy tare? Ah chéri, mbola mivarotra aky za zao manao pub, fa mijery midira anao Fahona Biotique am'le fampiasana anazy, satria mbola andany fotoana amity koa nefa za zao a sahirana mandray an'le JPJP reto zahay, fa tena mahatsara tare ho a, tena mahatsara tare, tena mahatsara tare. Za hitandry io ohatry ny olona 15 ans. MP azafady, MP midira ny Fahona Biotique ary ianao e, na antsoy le miasa ry zareo amitsika amin'ny teny zao mandray ny commande nareo, na antsoy le laharana finday Fahona Biotique e. Apetrao ambany eo ny contact anareo, fa reraka be ny nangiko sy ny lelako a miteny an'le contact foana. Savony, crème, sérum, crème vatana, ohatrina hono ny totalin'ireo? Nareo a mba manaova manja ka aloha, fa misy manadala kely ahako a. Ie, apetrao ny question nareo, mbola tsy tia tory ah e. Bisous black, bisous chérie. Ho anao zay tara, zay tsy naharaka, midira. Produit farany ataoko pub eto a. Maro ianareo manontany hoe za kosa aloha de tsara nify e. Za tsara nify a, fotsy nify. Za fa miteny anareo foana hoe apodiko ndraiky. Fa miteny anareo foana zaho Black Nadia hoe manaova manja. Tsisy tsaratsara ny atao hoe manja. Manaova économie kely neny a. Manaova boatin-drakitra kely. Satria anao rehefa manja, tsy hitan'olona ny fahantranao any an-tranonao any. Rehefa mivoaka ny trano a, rehefa mivoaka ny mba andefaso numéro andefasana vola azafady, 034 46 345 94. Ianao zany aky, na ohatra ny hoe trano bongo kely no misy anao, na mampiditra vola 20 000 fotsiny ianao par jour, na mampiditra vola 50 000 par jour, manaova boatin-drakitra de côté hikarakaranao ny vatanao. Arakaraka ny hatsaranao mampisy chance anao azonao zay, arakaraka ny hatsaranao mampazotia e. Vady moa zany efa hita hoe vady eny foana, fa itsika zay manambady a, manambady ony a, manambady afa kely sisa de efa andeha amy la mairie. De ho antsika zay manambady tompoko, mila manao tsaratsara foana, surtout amin'ny fiainana andavanandro. Tsara ny vehivavy, tsara azondry. Raha mongo volo indry, ataovy zay mahatsaratsara anao. Tsy voatery hoe mpanan-karena mahavoavidy an'izany. De nidirana indray resaka nify teo ity, le manafotsy nify le plus rapide. Misy le Colgate a, fa maro nareo no nanontany amin'ny Black Nadia hoe inona ny manafotsy nify. Za zany mila solution rapide foana. Misy le Colgate oa, fa le Colgate, ny avantage le Colgate iny koa moa zany a, sady tsy mamparary nifinao. Ny tolotra androany koa a, mividy an'le Colgate ray ianao a, mahazo cadeau Colgate anankiray. Mividy Colgate anankiray, mahazo cadeau Colgate anankiray. De raha mividy an'ity le manafotsy nify ty indray zany ianao io, hitanao ty io produit io tompoko, tena farak'izay manafotsy nify a, ary rapide, tena rapide. 50 000 ariary ty a. De raha mividy an'ity ianao a, de mahazo an'ity crème anankiray ty a, manatsara sy manalava volo. Ny atao Fahona Biotique zany a, miezaka foana hoe mahazo cadeau foana ny client. Ity tompoko le manadio nify io. 50 000 ariary. Ny zavatra atao faona boutique ao de nezahany zareo eo amin'ny 50 foana eo amy barème, ahafahany be sy maro manjifa. Raha misy ny fanontanianao de avereno de manazava foany Black Nadia. Ity le manadio nify 50 000 ariary de raha mividy an'ity anao de mbola mahazo cadeau mena-bolo, malava volo, mampatevina volo anankiray miaraka aminy. Zay zany ny produit androany. Avereno ny question anao de manazava anao. Raha mividy produit anaky telo ianao dia gratuit ny livraison. Alefaso raha ny fanontaniananao ho anao zay tara, satria be de be nareo miakatra ato. Averiko indray, iverenako le mahakasika an'ilay tare. Ho anao zay anao commande midira amin'ny faona boutique na atsoiny larana finday 034 46 394 45. Faona boutique apetrao ambany foana le contact anareo zay. De voaloha teny miaraba anareo ary tao zay kinareo vao tonga be da be, fa taiza daholo nareo e? Miaraba anareo zay vao tonga, satria zao nareo vao be da be. Ilay crème tena tsara ilay izy ndrasolokia. Ahoana manala an'ilay mony? Fa mampiasa crème fa tena tsara ilay izy, fa ilay mony tsy mbola afaka, so misy fikafika le manafaka an'le mony, chéri. De zao hitandri le faritra misy an'le mony fotsiny, ataovy matevina hoe eo le faritra tianao hoe ialan'le point noir zany, ataovy hoe eo. De mazotoa kosa ki misotro rano mazotoa misotro rano, de fadio ny sakay. Zahay vo avy lahy ay, vo niavy valinareo taia, valinareo toa tara io. De ohatry zay mifampiasa an'le faritra tiana hiala zany. Fa na zany na tsy zany fadio ny mihina-tsankay, de mba matetika misotro rano. Anazava amizay ary mahakasika ny kibo. Bon, ampianatra lesona anareo ary zany za zao. Voalohany indrindra, crème manatsara, manala panda, manala rehetrarehetra, manadio tare, manala rida, manala cerne, manadio molotra ihany koa anao zay mainty molotra, manadio ny tanana kay bony asa ndao moa neny. Bonsoir li. Manala an'le mainty amin'ny elika, manala an'le maintimainty ao bertine. Be de be ny asan'ity zavatra ity. 50 000 ariary mipaka, na raha tsy vidy paka anao de mandeha manokana ty 30 15 10 misy. De avy eo amizay de zay zany ny fandehany ny fampiasa anazy. Itsika vehivavy rehefa avy mandehandeha de mila midio alohany atory, alohany anao anazy amizay zany ianao de lomanao 15 minutes ty. Aza mizatra manasa tare amy rano mafana, rano matimaty foana na rano mangatsika, tsy de mangatsika be. Lomanao 15 minutes ty amin'ny tarehanao azonao. De rehefa lomanao 15 minutes ty amy tarehanao afaka 15 minutes kobaninao ny tarehanao, de mivezivezy anao eraky ny trano. Efa atory eo ambony fandrina. Za zao efa andeha, efa teo ambony fandrina, tsisy tininina ntsony zananao io eto ambony fandrina zany ianao, lefa tena hidafoka mihitsy vao manositra an'ity. De toy izao ny fanosorana anazy. Tsy ohatran'le fanosoran-dry bebe taloha le manao an'izao non, fa io atao ohatry zao zao, ohatran'izany ny fanosorana anazy. Hoentindry matsoro be ity zavatra ty tompoko tsy gras, tsy gras ty, fa ma ina zany ny fitenenako anazy e, tsy mipetapetaka zany, fa tsy mitsiranoka e, fa zavatra mipetaka mafy amy bertine kosa e. Zavatra mipetapetaka izy io, de manitra be koa izy io, tsy manorisory any ramose mihitsy ny namanao an'io. Ary de tonga amy maraina mikobana tare ianao amy rano matimaty ihany koa, de hitanao amizay ty sérum ty atikanao ray, roa, telo, efatra, dimy amy tarehanao. De iny ao rehefa maina ny tare, tandremo mamafa tare amy serviette. Mialatsiny, ty fotsiny anoarako kosehana ohatr'izao, non, apetapetaka ohatr'izao fotsiny io tare io tompoko, de efa mitsitra ilay rano. Fa fadio ny mikosika fa manimba tare, fadio ny mamafa tare amy lingette. Amafisiko fadio ny mamafa tare amy lingette, manimba tare ny lingette. Apodiny Black foana zay zavatra zay, ary matetika apodiny Black. Fadio ny mamafa tare amin'ny lingette. De rehefa manala après an'izay amizay zany vita iny de. Apodiko foana, tsy azo ampiasaina amin'ny atoandro ty a, tena tsy azo ampiasaina amin'ny atoandro satria matanjaka be ny climat aty a Madagasikara, matanjaka be ho a ny toetrandro aty a Madagasikara. Amin'ny alina foana no tsara mampiasa produit atao amin'ny tarehy. 2 jours maximum de efa misy résultat ity amin'ny tarehy ity. Efa be de be moa zany ny cliente a, be de be ny cliente a, efa manao remerciement foana ary manao témoignage foana hoe tsara de tsara de tsara ilay crème. Zay no mahakasika ny fampiasa an'ity crème amin'ny tarehy zay mamanja ny Black Nadia ity. Manaraka, crème amin'ny kibo. Maro itsika bevoka, be kibo a, surtout tsika vehivavy a. Amin'izao fotoana maro ny be kibo. Rehefa natao ny fandinihana de nahitana ny crème manena kibo. Misy an'ilay crème manena kibo zany ato. Atoroko indray ny fampiasa an'ity crème manena kibo ty, tompoko. Lomanao 30 minutes amin'ny kibonao indray ty alohany ianao hanao douche, de mikobana ianao a rehefa manao douche? De rehefa avy mikobana ianao manao douche, de osoranao ny faritra rehetrarehetra zay tianao hiaina amin'ny kibonao. De ny prix-any a 50 000 ariary fotsiny neny a. Ity zany a tsy le mampivalana zaho a, de direct foana rehefa miteny, tsy mampivalana ty le hoe marary ny kiboko de mivalana zay vao hienanao. Osorana fotsiny, rapide a, sady mora ny fampiasanao anazy. Ny crème amin'ny tarehy ve tsy mahamenamena? Mba hainareo moa neny hoe inona mamena anareo? Tsy manaraka an'ilay fepetra teneniny ianareo. Ny atsika malagasy a, ny sasany mivarotra eny amin'ny masoandro eny, par exemple, mivarotra eo amin'ny masoandro eo ny asany a, de manosotra an'ity ony. Ahoana moa no tsy indasin'ny masoandro ny tarehandry? Indasin'ny masoandro ny tarehandry de lasa mena. Fa amin'ny alina foana mampiasa ny tony hoa, de araho zay toromarika zay, amin'ny alina foana. Mba tiako ianao ho mahita ana mivantana, de ho hitanao hoe ohatry ny ahoana zany tarehy amin'ny Black Nadia zany, mahadio, mafatifaty, tsisy pentina io tarehako. De ohatran'izay zany le crème amin'ny kibo. De raha ianao zany mividy ray amin'ity a, de mahazo cadeau offerte gaine anankiray, sady manositra an'iny anao mampiasa an'ity gaine anao ty a, hoentinao a matory, na hoe misy fotoana ary ianao na alohan'ny andeha hiasa. Raha matetika manko tsika vehivavy manao gaine reny foana indraindray, de fa sio crème foana ao anatin'iny gaine iny, fa une semaine maximum de fa misy résultat. Apetrao ny fanontanianao, de raha anao GP anao a, apetrao ny contact anao sy ny lieu de livraison. Manao livraison partout a ny Faona Boutique. Hiditra indray amin'ny crème vatana. Ny crème vatana manazava, ary tena manazava ny crème vatana. Atoroko anao indray ny fampiasana azy. Loma io, bazina milona foana zany ny andry zareo e, zavatra efa voaétude daholo io. Alomanao 30 minutes amin'ny vatanao ty, de rehefa miandro amizay ianao a. Nisy madama zao teo nanao témoin, 2 jours aho izy de efa nahita résultat am'le mandona amin'ny vatana. Lomanao 30 minutes ty, de rehefa vitanao lomana 30 minutes ty, de mandeha anao misaika. Raha sendra variana aho, tompo, de amen. De ohatran'izay, de lomandrity, de manana fikosehana vatana, de kosehandry amin'ny kosehana tsara ny vatana. Tsy tonga de kobanina, fa le izy milona iny a, somary lemo kely fotsiny le fikosehana vatana, lemana kely vatanao, mbola tsy lena, de kosehanao an'iny vatanao, kosehanao an'iny. Misy le mahalava volo ve azafady? Ny olona mividy an'ity no mahazo an'ity cadeau ty le de kosehanao lay vatana, kosehanao lay vatana, kosehanao, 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 kosehanao. Vita kosika iny a, de kobaninao, de zay anao vao manositra an'ity crème ty amizay. De ho anao zany ity zany 35 000 ariary, de ty 10 000 ariary a. Fa raha fa mividy an'ireto anankiroa reto anao, de mahazo crème anankiray gratuit ihany koa miaraka amin'ity. Ny zavatra mifaona aby itsika hoa de misy cadeau foana, dikan'izay zany mahazo tombony foana ianao. Idirako indray le mahakasika an'ilay ranomanitra authentique vraie marque, 8 millilitre, 8 millilitre a, 8 millilitre ty. Ho anao zay tsy avoavidy an'ilay rano, le parfum a vraie marque authentique reny, de misy solution en Faona Boutique. 50 000 ariary ny ray a, de mahazo cadeau ray miaraka aminy ianao. Raha toa ka manambady ianao a, de mividy, rehefa manao an'le commande zany ndry hoe manaova atao vehivavy ray a, de atao lehilahy ray, de zay commandenao zany hoe na hoe J'adore na Dior na inona na Sauvage zay commande-nao, de mividy ray ianao a, de mahazo anaky ray. Araraoty fa ny atao Faona Boutique, tompoko, de misy cadeau daholo ny zavatra rehetrarehetra. Ty indray le manafotsy nify. Be da be anareo no manontany hoe: "Black Nadia, atao fotsifotsy be foana ny nifindry." Misy ty, de misy ihany koa ny Colgate, fa ity zany a hafa mihitsy ty, hafa mihitsy ty, rapide be ty, rapide be ty. 50 000 ariary ty, de raha mividy an'ity anao zany a, de mbola mahazo cadeau menaka volo mahatsara volo ihany koa anankiray miaraka aminy. De raha toa zany ianao mividy produit anankitelo, par exemple ohatra ny hoe mividy zavatra anankitelo isan-karazany ianao a, de gratuit ny livraison anao. Aiza tsony nareo nahita an'izany? Ny amaranako azy farany ary a, inona mbola tsy voateniko teo? Efa presque voateniko doly. Raha misy ara ny fanontanianao mandra-pahatonga ny 22 heures, ampidiro ny fanontaniana, de vonona ny amaly anao a. Raha toa ka hiditra MP anao, de midira MP any amin'ny Faona Boutique, de any manome fanazavana bebe kokoa anao a. De araroty, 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 fa aiza indri no ahita ohatrany zao? De mbola hijanona eto mandra-paha midiry ianao zay anao n'izay question. Manao livraison partout ny Faona Boutique manerany Madagasikara, manerana an'izao tontolo zao. Aiza ny toerana misy an'le Faona Boutique? Ny Faona Boutique, tompoko, de boutique en ligne ihany izy fa tsy manana point de vente, en ligne ihany a. De miditra MP ianao na antsoy ny larana finday 34 46 345 94. Mividy crème ray de visage ray de savon ray de mahazo cadeau ve zany, maman? Crème ray de savon ray apio anankiray io, de mahala gratuit ny livraison anao, chéri a. Zay ny cadeau anao, tsy mila mivatana ianao. Ny amin'ny vatana nge ka mahazo cadeau anankiray ny crème. Azafady neny, ohatrino oy? Azafady akia, azafady neny, ohatrino le crème amy kibo, azafady? Crème amy kibo 50 000 ariary a, crème sy plus savon. Lasy aloha amboariko ty fa reraka zaho. Crème amy kibo a, 50 000 ariary a, miaraka amy savon a, de mahazo an'le gaine gratuit ianao, mahazo gaine gratuit offerte miaraka aminazy. Herinandro avao de efa misy fiasany. Black Nadia hoa tsy mavandy zao ho anao zay tiana fotsy nify ato, le mana fotsy nify ka misy amy vata akay mia mila li zaho fa tsy nahatratra ay amy vata li e. 35 000 ariary boîte hein, de savony 10 000 ariary. Fa la ia zany mivily amy vata raiky toy e, miaraka amy savony, tsy maintsy miaraka amy savony, fa mpivady retoa, mpivaly retoa, de mahazo cadeau gratuitement koa ia crème raiky, fa tsy maintsy mividy savony miaraka amity, fa tsy maintsy mivady retoa ty. 35 de tiky a 10 000 ariary, fa mahazo cadeau raiky ia. Dikan'izay zany mahazo tombony ia roa zany ty crèmenao fa savoninao raiky. Apetrao ny fanontaniana, manao afaky manao JP amiko eto nareo, de apetrao ny contact, sinon midira amin'ny Faona Boutique anareo. Hamafisiny Black foana fa Black Nadia, tompoko, tsy mivarotsy fa manao pub, ka la misy compte fake iny mandehandehany mivola fa mivarotsy, faites attention hein, c'est pas moi, d'accord? Apetrao ny question anareo a, de manaova JP. Ohatrinona zany ny fitambaran'le crème telo amin'ny tare? 50 000 ariary, 50 000 ariary, chéri a. Mba lasa botabota ho aza mitadiavinareo koa ny crème mampahita reka ka botabota kely masosotra zany koa zany za. Ho avy ny clip tsy ho ela fa ho avy zay fotsiny. Maninona anao tsy dodo, zanako? Miandry. Indrina. Miakatry pataloha. Ao e, apetrao ny question anareo fa hiala za 22 heures, hiala Black Nadia à 22 heures. Mijira ny Faona Boutique nareo raha ohatra ka misy ny commande nareo. Ho anao zay tsy nahatratra kokoa taraky izy za fa mampaninona izy io? Le crème amy tareo a, mahatsara tare eka. De ahoana ny fomba ampiasaina an'le amy kibo? Fa natoroko teo, chéri a, aloha nandre 30 minutes amy kibonao aloha, tsy aloha le savony a zay, de mikobana ianao avy manao douche a, osoranao amity, avy manosotra an'ity anao, apetao ty gaine anao ty. Ity gaine ty moa zany a, ina moa, cadeau gratuit ty miaraka amity crème ty. Manaova manjamanja hoa, manaova mamitsy zafady a, tsy ekena ny vehivavy zay raha tsy taritsony am'izao fotoana. Mola hono le Black Nadia. Ary Sandros oa toa tsy hita tsony e. Ato an-tranonay izy. Hividy an'i Sandros ianao? Lifa official. Bonsoir l'artiste. Bonsoir mon frère. Azafady maka crème amin'ny tarehy complet sy crème vatana mahazo cadeau ma chérie. Crème amin'ny tarehy complet de crème amin'ny vatana. Nefa le izy hono anaky telo zay vao mahazo inona zany cadeau? Inona zany cadeau nao zany? Inona zany natao cadeau any? Amena cadeau inona? Nareo zany omena cadeau foana. Ao ara fa nefa lasa bediny zareo nge raha tsy manaraka an'le fepetra e. Ampio raiky lineny de mahazo cadeau livraison gratuit a. Satria anao manko ina moa ny andry teo? Crème amin'ny tarehy. Ianao nge fa mahazo cadeau ray amin'ny vatana e. Fa cadeau ny anarany toy satria mividy vatana ianao de mahazo cadeau crème ray offerte amin'ny vatana. Tsy ekena ntsony ny vehivavy ratsy amin'izao fotoana zaho. Tsy ekena ntsony satria tsy lasa kamo le lehilahy no anefa. De ny vehivavy a, tsara ihany koa tsika mba mazoto misotro rano. Tsara ny misotro rano. Anisan'ny mahatsara tarehy ary mahatanora lalandava koa ny misotro rano. Tsisy. Za hoe andeha natenda fotsiny. De toy izay sy toy izay zany a, de midira malaky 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 nareo a. Prix en crème coupe amin'ny tarehy sy vatana. Prix amin'ny ay pakan'le crème 50 000 ariary. Amin'ny tarehy sy vatana 35 000 ariary ty a, de 10 000 ariary savon a, de mahazo cadeau crème anankiray gratuit miaraka aminazy. Fa any ve le commande chérie a? Apetraoky ny contact andria. Na midira ny faonao ndry de tonga de ho anareo zay miditra zao de zao zany a, nareo zany zao no tonga de mahazo an'le livraison rapitso. Fa le rapitso ianao miditra de afaka pitso ianao vao mahazo. Satria matetika hoa rehefa manao en direct ohatr'izao a de tsy araka ny zareo tsony livraison. Azonareo zay? Dikan'izay zany ho anao zay mahita anazy zao de tonga de ampidiro ny commande anao fa efa misy ekipa mandray anao mamaly amin'izao fotoana izao. Efa novana ny fomba fiasa de efa maharaka ry zareo. Mastara tiako be ndry e. Za koa tena tia andrina re tsy hitako ndry. Ah, petsana re zao Black Nadia zao. Bon, apetraka ihany koa moa pub an'le maha Black Nadia le maha artiste sao de hoe resaka varotra foana Black Nadia. Amin'ny herinandro zao Black Nadia amin'ny faritry ny Marovay tournée. Amin'ny herinandro manaraka Black Nadia amin'ny faritry ny faritra ny Mananjary mitety ny faritany Mananjary Black Nadia. Amin'ny herinandro ambony manaraka koa mitety ny Menabe i Black Nadia. E, aza mihevitra anao hoe za tsy mandeha, atsika mbola mitourne chérie fa tsy moeraoera. Tournée mbola mandeha, asa mbola mandeha satria noho n'ino? Noho ny fitiavanareo mbola mipetraka ny confiance sy mbola afa-po foana nareo amin'ny spectacle amin'ny Black Nadia hatram'izay ka hatram'izao. De ahoana hiala amizay za? Hiala amizay ve za ô? Bisous le Black bilou, bisous kinena. Hiala amizay ve za fa sa mbola hijanona kely? Za manko à 22 heures tsy maintsy matory foana. Tsy maintsy matory 22 heures fa tsy de tsara matory aorianan'izay fa mahantitra. Mahantra matory tara. Coucou Black e, taraiky kely aky fa mampahia ve le amin'ny vatana sa ahoana? Mana fotsy vatana iny fa mampahia le manena kibo no misy chérie a. Fa le amin'ny vatana mana fotsy vatana iny. Azonareo zay. Maro angeo any solution mahatsara e. Maro ny solution mahatsara. Raha tara ianao amin'ity manadio nify ty a, de misy an'ity le manadio nify ty appareil ty. Iny tena tonga de fotsifotsy be ny nifinao. Tonga de fotsifotsy be ny nifinao. Mba stara jolie hein, femme mahery. Merci neny a. Ahoana hiala amizay ve za sa mbola metraka question? Tiako be le bandeau. Tsara mihitsy ty bandeau ty. Efa ny commandeko crème amin'ny vatana miaraka amin'ny savon a. Ndraso aloha jereko. Crème amin'ny vatana miaraka amin'ny savon a, de afaka mahazo fanazavana kely ve neny? S'il te plaît am'le fanaovana anazy. Arahoko iny vidéoko ambony ao chérie rehefa avy eo a. Satria raha mbola hiverina any a de reraka be kizy za. Efa mba natoroko daholo saky ny fampiasa anazy a. Mila an'le manena kibo a. Ok, mividy ray amin'ny manena kibo moa zany ianao a, de mahazo savon a. De ity koa mbola misy cadeau gaine gratuite miaraka amin'ilay manena kibo. Mitafy finaritra, de une semaine akio de efa mampihena. Eka lay pelasoako e, ndao li neny e, bisous. De manaova pelasoa neny so ho tiany rangahiny. Nasser Franco. Bonsoir, bonsoir. Fa ona boutique misy MP any ô. Fa ona boutique hono, mba jereo hono ny MP anareo fa ohatrany tsy araka anareo mihitsy hono, azafady. Be da be hono miditra MP any fa tsy araka anareo. Mba jereo nareo hono, azafady. Efa misy mamaly hono nareo ô. Satria ry zareo de ao daholo zareo amin'izao mbola tsy matory. Manaraka ny MP anareo. Coucou, mbola misy ve kely ranomanitra kely miaraka amin'ny crème? Mbola misy iny ka. Fa efa natonga ny ty chérie e. Ty, nazo an'ity ngeda ty. 50 000 ariary ty de mahazo ray ndry. Fa raha mitady am'le kely ndry a, ohatrina moa crème le prix an'le kely iny? 30 000 ariary moa miaraka mividy ray am'le kely ianao a. 30 000 ariary de mahazo an'ity gratuitement am'le mana ty le mana ela be anazy, mahamanitra anazy ela be iny. Fa natonga an'ity tsika. 50 000 ariary a, mividy ray anao de mahazo ray. Authentique ty, 24 sur 24. Bonsoir maman blindé, bonsoir chérie. Tsara be hoa io parfum io, tena le vrai marque io. Tsy laninao vetivety io. 50 000 fotsiny io de mahazo cadeau anankiray ianao. Nefa ny anao raha mividy amin'io le vrai io mbola any amin'ny 1 million d'ariary na 1 400 000 ariary. Ho anay le mpividy moa zany mahalala an'izay. Nefa kosa ny samy manana ny enti-manana ny tsirairay. Mety tsy avoavidy an'le lafo kosa ianao, nefa mba mitafy zavatra vrai marque ohatry ny olon-drehetra. Manalarida, ity neky manalarida ty crème ty e. Ary tsy naharaka an'le zavatra azavaiko kay ndry chérie a. Manalarida ty zavatra ty satria ahitsin'ity zavatra ty eto, correcteur na eto mihitsy izy io. De manala cerne ihany koa. Fa tena manala hoa io. Bonsoir, ary nareo tô miverina daholo indray rehefa niteny aho hoe hiala amizay. Efa tokony hiala za io. Tatiana, bonsoir. Efa be dia be ny afa-po an, fa tsy avoakan-dry zareo ny sarin'ny tarehan'le olona satria fanajana anareo mpanjifa. Satria de tena misy vadin'olona patron be, de tena patron be a, manjifa an'io produit nay io. Ah, tsy mahazo mijery tsony, tsy mahazo mijery tsony. C'est l'heure de dormir, ah, fa 22 heures zao. E! Atero amizay izy io, atero any ambadika any ny dodo. E, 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 e. Voakapoka, an. Voakapoka, an. Atero amizay izy papa. Ndana, atero izy. Dodo amizay. Alina ny andro, maraina koa. Avy, bisous maman aloha, bonne nuit aingana. Bisous. Mangina hoa. Ah, dodo amizay. Asianareo patalohany izy de asiana akanjo ba teneno reo. Zay. Bonsoir Black, bonsoir. Zaho le efa manao handeha de ambony poly ndraiky nareo. Ndrasy misy zavatra tsy voavakiko atoa. Tena afa-po zaho e, tena afaky tasy amiko. Merci beaucoup Ken Kono. Ia anaranao. Merci de prix an'le manala kibo. 50 000 ariary ny prix an'ny manala kibo chérie a. De mahazo gaine gratuit ianao miaraka aminy. Mahazo gaine gratuit ianao miaraka aminy. Zany a, misy zao namana ato miteny hoe tena afa-po tanteraky. Bonsoir maman blindé, bonsoir. Ça va? Mba ataovy bonsoir maza mama, bonsoir Olivia. Ah Olivia, ianao fa matetiky hitako foana amin'ny en direct anakato. Merci ma chérie e. Tsy mitady raha mampanjary manao mampatsaratsara sora. Tamana amiko etoa. Ay hoe. Ao fa hiala amizay ilay izaho e. Za le hiala amizay. Tsara loatra le parfum. Oui, tena tsara le parfum ka. Fa efa nahazo an'ity tsika. Efa nahazo an'ity tsika. Efa nahazo an'ity tsika. Mividy ray, mahazo ray. 50 000 ariary, 8 millilitres. Mividy ray de mahazo ray. Parfum vrai tony 24 sur 24. Mividy ray ianao mahazo cadeau anankiray. Raha manambady moa zany ianao de afaka aminao commande hoe ataovy amin'ilay 50 000 ariary ny anahy ray a, de asio ataovy lehilahy ray de vehivavy anankiray. Ah? Mina, bonsoir, bonsoir chérie, bonsoir. Bon. Hiala am bonsoir. Ya, ho anareo zao tara an. Ho anareo zao tara an, dia midira MP an, amin'ny faona aby-tsika rehefa miala za rehefa avy eo. Na antsoy ny numéro 034 80 46 345 94. Tsisy fanontaniana tsony. Hiala amin'izay za a. Tsy maintsy fafako ny en direct a, satria misy olona misoloky. Misy olona misoloky a, dia lazainy fa hoe mpivarotra hony i Kantonena Ornella na hoe i Black Nadia. Za tompoko tsy mivarotra. Tsy mivarotra fa manao pub ohatr'izao foana no ataoko eto. Ah, hiala amin'izay aho fa hijery Jeux Olympiques. Hein. De ho tapahako zany ty. Mandana ry fa tsy ao eto. Avy eto. Kokotra lambosina ngeza be ty. Ao zay. Prix manala rida chérie a. Ty hoa le crème 30 000 ariary fotsiny. Tena madio be ny tarehan'ny sipa avy à La Réunion zay mampiasa crème anao. Ouh, coucou nareo La Réunion chérie. Madio be mihitsy a. Ay, ho anareo La Réunion a, misy ny manadio nify a. 50 000 ariary fotsiny sao dia mila an'io. Lafo zao io en euro aminareo any tena lafo be. Fa amintsika Madagascar aty izy mora. Ho anareo zay mitsiriritra an'le nifiko fotsy be foana. Efa misy an'le produit. De le Colgate a, 30 000 ariary ny ray a, de mahazo cadeau gratuit a, mividy anankiray ao amin'le Colgate. Lany manko ny stock-n'le Colgate ato satria nandeha be, fa mividy Colgate anankiray ianao a, mividy Colgate anankiray ianao dia mahazo Colgate gratuit anankiray amin'le manafotsy nify sady tsy mamparary nify. Hiala tato amin'izay aho fa 22:00 zao an, efa lera fatorianay zao an. Mila câlin koa ny lehilahy. Na dia mitady vola rehefa leran'ny câlin zao. Hi! Ha! Bon, makasitraka feno anao zay nanaraka zany dia ho anao mpankafy Black Nadia tompoko. Black Nadia mbola mihira. Ho avy ny vokatra e, ho avy ny vokatra fa ny fotoana anaovana clip mbola tsisy an. Ny fotoana anaovana clip mbola tsisy. Mbola tsisy ny fotoana anaovana clip. Mbola tsisy. Bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit chérie. Bonne nuit nareo La Réunion, bonne nuit nareo eran'izao tontolo izao. Bonne nuit ny Madagascar ray manontolo. Tsy maintsy fafako vidéo ty a. Sao de Hum, lako loatsy ty hosotsy kila raha amy tarehy tô vasa hanao kory ty hiafarany. Tsy haiko ly ty hafarà ty ahinao fa ty ahy etoa mbo tsisy fiafarany. Azonao zay? Satria zaho raha raiky avao ro ampiasako. Fa problème tsika anie, ny vola olo rey, aroy koa misy koa manao, aroy koa misy kia manao, aroy aa. Amiko tsisy problème satria raiky avao raha ampiasako. Zaho anio. Zaho anie Stella na Dejo, tsy haiko hoe na Benjo. Zaho ny gay io Stella ke. Handeha rora amizay gay raho anio. Bonne nuit nareo dia merci beaucoup anareo mpankafy an. Anderson Sandro aty maso. Ataovy aty hono voamaso. Aza fafana fa zahay tsy naharaka. Ay ve. De ahoana zany le problème ange hoa misy io ary Anderson Sandro fa manaraka. Coucou Anderson Sandro. De inona moa zany ny tiako tenenina? Inona moa ilay raha tiako volany teo iny e? Misy raha tiako volany fa za koa petsana loatra de adinoko le izy. Hadinoko tena hadinoko. Karakôry Black, karakôry Gianni Rix. Bonne nuit, ma chérie. Bonne nuit, Valérie. Bonne nuit, chérie. Bonne nuit, Black. Bonne nuit, ndry tiako loatra. Eh, ndry koa ry ty mba tiako ah. Ok, bonne nuit tout le monde, de bye bye. De tsy haiko na ho fafako izy ty na mbola tsy ho fafako, fa toy izay zany ny anio a, ka araraoty, araraoty, araraoty. Barboba, barboba. Bonne nuit, za koa efa ato, efa miositra. Ataovy mihitsy, chérie a, manosory ndry. Za zao efa manositra ioko. Za nga hanaiky mihitsy e. Tsisy manaiky hoanitra, mbola tsy lerany kosa aloha eo a. Zay zany fa lasa mahabe nareo rangahy, tsy tiako rehefa za manao bonne nuit de mody miakatrakatra nareo, de efa za ndray miresadresaka de ah, bye bye.